fizarana faharoa amin'ilay tantara nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Zazavavindrano. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Iary, Ioly, Lanto, Ida, Liva, miaraka amin'i Faly. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Eto Rufin ny fidirana. Ohatry, ary toa varavarana mihidy be nge izy izany e. Fa aiza le vongam-bolamena nomeko anao teo e? Iny ange no azonao amoahana an'io e. Jereo fa efa nosahiraniko nandrendriko mihitsy iny nge ohatran'ny lakile. Ty ve? Ie. Eny tokoa zany. Tena lakile tsotra izao paoziny izao ko. Fa tena volamena ve ty e? Eny oa. Ka ity ve ry kala tsy efa ho 30 kilao raha izao? Any ho any. Aa ka tsy folo ity izy ry chérie amoahana varavarana dia ataovy an-tanana fa iny no asehonao ny mpitsara atsy aloha atsy. Tsy ho tafiditra ianao raha tsy manana an'iny volamena iny mantsy ka. Ka raha izany izany tsy ho feno volamena ao anatin'io lapa io. Tena feno miantokantona ny rindrin-johy e. Izay feno 18 taona manko izay zazavavindrano a, dia mahazo mitondra tovolahy indray mandeha miditra ao. Tena mba mahagaga ahy koa ny izany ko. Hum, io ilay tsy fa mivoha. Mandroso akia Malala. Afa-po tamin'ny fandraisana manetriketrika ve aloha Ruffin e? Eh, tena afa-po mihitsy. Ho aiza ny volamena sy vatosoa sarobidy ato e? Ao mba hampitondra kely amin'ireo ary akia rehefa mody e. Ho entiko an'i neny sy ry bavy ary ny zobaviko. Eh, zany e? Fa manana bavy firy moa ianao ty e? Eh, telo vavy izy e. Ny iray le miasa eny amin'ny digy nolazaiko anao teny an-dalana. Ah. Ny iray kosa dia any Mahajanga. Danseuse anie izay bavina izay e. Zany e? Mhm. Tena mpandihy mahay ohatran'ireny zazavavy mandihy teo amin'ny estrade teo am-bavahady ireny. Ary ny anankiray dia mbola mianatra. Izay kosa dia roa vavy ny rakibo ary efa fantatrao fa tsy misy anadahy izay e. Mbola ho avy eo ny zokiko rehefa avy eo. Eh, iray reny sy ray iray izany le ianao sy le zokinao io? Hum, mikambana ihany aty aminay ny ray iray fa sisak'izay dia samy hafa ray daholo. Fa ahoana koa ny? Ny andro mahazo le ikala tonak'ity a. Izay lehilahy tonga ohatranao izao dia hitambarana ary misolosolo ny dikany. Ndry, ary toa tsy mamaly anie ianao e. Hum, tsy haiko re fa nareo kosa firy lahy e? Eh, zay ve? Mhm. Zay tena maro lahy be ko. Enina be zao, fa telo kibo aloha e. Ahoana koa izany? Eh, dia tsy haiko re e. Hum, mamaly faty a. Ndry, ah, fa hono aloha e. Mhm. Omenao amin'ireto volamena ireto ihany ve za aloha sa ahoana e? Raha fantatrao mantsy Malala fa tsy ho tafavoaka velona eto ary tsy afaky ny hitondra na iray grama amin'ireto koa re ianao. Hum, manaiky matoa tsy miteny e. Ary ento amin'izay rangaha ho atsy am-pandriana atsy e. Sady fandriana malemilemy be ireny izy izany e. Ela ary noronoro vola ary izay niandrasako iray fitia aminao izay. Hiaraka ihany isika fa tsy maintsy manao ny fombafomba isan-karazany aloha e. Fa fomba ahoana indray re izany e? Mba sipa mampifilafila koa ny ry ianao tiako. Hum, tsy any mihitsy e. Maimbo fofontany ange ianao dia mbola fady anay e. Ka lazao malaky ary ny atao fa efa te ho malalanao feno anie za e. Hum, mandroso aloha ianao dia manao voky tsara fa hiatrik'ady. Eh, tsy olana raha akia izany e. Ady tiako ka efa vonona ny etiako. Ie, misakafo be arak'izay mafeno ny kibonao a. Mahalany? Izany ve dia anontaniana e. Tavin-kena fotsiny atao betsaka fa ireny no tena ambiazako sady aleo anao ny nofony e. Hum, sakafonay aty ka. Sakafonareo aty? Eny oa. Aleo aloha mandry Ruffin fa tsy mety ka, atsy ny douche. Sao dia mbola le rano mavo be maloto be atsanga tao ambany tetezana ihany ny... Maloto hono kanefa izy aza saika handro teo. Azafady e, tena tsy handro mihitsy anie no anton-diako teo e. Ka naninona teo ary ianao ka? Ah, tery ambony tery aho dia ela be izao maro kanefa ny fivarotan-kena tsy nivoha. Nety ny lakile dia nitazatazana teo ary nahagaga ahy hoe eh, zay e, tena zay. Zay ahoana e? Ianao mihitsy rangahy no tazako nikopaka teo. Dia ohatran'ny nety ny zavatra izany fotsiny aho dia nanakaiky an'ilay fary maniry iny. Tena tazanao tokoa ve aloha izany kopakopaka iny e? Tena tazako mihitsy hoa. Ianao ohatra ohatran'ny hitako izay dia ohatran'ny nofy re izy teo fa ahoana ary? Za aloha niantso anao teo e. Gaga mantsy raha dia izaho no andeha hilalao an'ity rano maloto ity. Matoa tafidina dia zavatra hafa e. Tena grave ny hery fanintonana anananao ka, marina mafy moa. Fitiavako anao daholo izany e. Tsy nahafaly anao angaha ny nanaovako an'izany? Faly aho fa tafahoana aminao ko. Dia tsy maloto ve aloha le rano nidosinareo ao? Ay, rano madio be ka, atsy. Ay, lasa ary aloha e. Oay ireto olona mitangorona e! Tena tsy avotra ilay zanako ry Claudia, marina e! Aza manao izany ianao fa misy aza ange ry Neny Ruffin fa nijanona tapak'andro any mbola velona ihany e! Enga anie! Nolazain'i Sandra teo fa omena vola hono ireo pompiers ireo. Hay tsy misy omena vola ka! Hay! Misy milaza aloha fa raha mihoatra ny adiny iray hono ny asany dia omena vola. Kanefa midika anie izany amiko fa ianao manana ny vola no mitsara tena manome azy fa ry zareo tsy mitaky akory e! Hita ho'aho! Gaga aho mantsy! Ny olona koa ange dia miresaka indraindray e! Ary iza ireto olona miresaka amin'i Sandra ireto? Hay ve! Zokiolona eto an-tanànanay ireo e! Angamba manazava ry zareo fa mila atao fomba vao mivoaka ilay nilentika tany anaty rano ko. Tsy tia vahiny manko ity rano ity. Maty ange izany ilay zanako matoa tsy mitsingevana ho azy e! Ruffin a! Dia nilaozanao ve ity reninao? Ruffin a! Aza ilaozana re ny nenikelinao sy ireo zokinao sy ireo zandrinao e! Ruffin a! Tsy ampy re ny 19 taona niarahana niririry taminao e! Mila anao re izay sombinaiko. Aoka re ry nenin'i Ruffin a! Mangina moa e! Aoka re izay sao torana eo indray ianao marina a! Ary izy ireny olona niala ny fiara mirodorodo ireny? Hay, tena zareo beririka ireo. Very ary olona e. Maty re Ruffin e. Sakafo ô! Sakafo e! Arosoa ny sakafon'ny mpanjaka ô! Tena fihinanam-be izany androaniko. Sakafo be amin'ny tena tsy haiko intsony ity marina. Hay, mahazo miala amin'izay ny mpandroso sakafo e! Mazotoa Ruffin a! Fa hono hoa, inona ity arosonao anaty ity Serina ka? Menu Sireno io ki chérie a! Izay no anarany. Capitaine sy thon a, nalaina tany atsinanana voasilatsilaka re e! Kay, inona hoe? Nirarahana mayonnaise ange e! Mayonnaise ve ireny maditidity hafahafa be ireny? Gay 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 gay. Atodin'ny vorondrano notakariko teny tery amoron-drano tery io dia nokapohana manta hiraraka amin'ny trondro e. Matsiro io a! Hum. Aleo aloha ity divay ity no akako kely fa tena tsy mahatelina io trondron-dranomasina manta io aho ka. Mainty sakanay ry kala no mirevy an'io a. Oka aloha. Tsy fombanay kosa aloha ny mampihinana vahiny ny zavatra tsy fantany e, fa mamitaka azy fotsiny. Ohatra e, fa ahoana no tazominao ny tavoahangy e? Ka tsy divay izany letsy iny a! Fa inona e? Rano nivombay notatazako tanatin'ny herinandro ity ho solom-binaigre e! Maninona tsara? Izany oa! Ary herinandro ahoana aloha fa tena maizina amiko mihitsy izany e! Efa niomana herinandro mialohan'izao nahatongavanao izao ange izaho sombinaiko e! Tsara fanahy aminay zazavavindrano mampaka-bady toy izao mantsy ny voay ka manaiky ny ho tatazana ranonify. Miray hina ange izay mponin'ny rano e! Hafa nareo mponin'ny tany be rotaka. Dray, ranonivim-boay? Eny ho'a! Be ny olombelona no allergique rehefa trondro dia mila voasary makirana marikivy ka ny rano avy tany anaty kibon'ny voay avoakany any, avoakany amin'ny vavany. Dia ohatran'ny marikivy dia inona atao vinaigre? Andry kiaky io. Hum, mahazo misotro amin'izay re ianao e. Io misy akorandriaka lamokana efa nodioviko e. Ataovy solona vera akia chérie a. Tsinontsinona e. Tena mitapy ianao. Poa. Rano nivombaika hosotroko raha tsy vendrana ako. Hum, dia izany ange ry malala no nahafady voay anay e. Ka ireo misotro menaka vay a dia tsy tafiditra mihitsy ny fanjakan'ny rano. Poa, dray. Soa aho fa tsy nisotroko. Mba marina mafy. Tss, dia tsy nanindry kely akory ty ianao. Ao fa aroso ny sakafo manaraka rehefa tsy tianao io e. Trondron-drano mamy indray no mety efa vonona ao. Tilapia sy trondro gasy miala kirany. Tena aleo marina akia afaka. Sady tena noana tokoa nge za zany e. Fa amin'ny firy aloha izao e? Miray sasany. Atoandro ve? An. Oay, tena bedin'ny neninay izao fa sady tsy naka no tsy nanatitra mpianatra. Ianao koa very tadidy. Tsy any Ankadifotsy ange Ruffin fa efa roa andro izay fa aty amin'i Jean Marc aty Ampitatafika e. Sa i Marco kely mbola mandady no aterina? Manany ihany koa ny anao ity e. Efa tena miasa be koa ny lohako ka tena tsy tsaroako intsony. Marina tsy misy azy izany Jean Marc miandry ahy. Nanatitra versement tany Tosy ange aho izy teo e. Efa miverina angamba izy izay. Ao e. Fa inona kay? Tsy mbola tonga izy ka. Ny olona koa ery jere, miandry azy daholo ny olona rery. Fa inona ijerenao iny e? Fitaratra majika re ty e. Dia atao inona? Hijerena ny eny ambonin'ny tany ka. Hijerena ny eny ambonin'ny tany? Mhm. Dia mahita izany io? Mhm. Io indray nge fa ampiresaka. Marina e! Avia nge Ruffin raha hijery e. Ao e? Io. Oay tokotrany. Ary maninona eo amoron-drano eo daholo Marina mafy toa havanay. Tena ry volana sy ry mamy. Marina e, tena izy ireo. Fa maninona aty Ampitatafika ary ry zareo? Andeha hanjono? Ntsa, miandry ny hiverenanao ireo e. Aiza? Marina e, noheverin'ny mifamaty an-drano ianao mbola velona be io. Oay tokoa e. Jereo fa tena ohatran'ny mitomany daholo anie ry zareo izany e. Jereo ry nenitoa anay izao retsy. Aiza? Io, hitanao io? Aiza e? Hitanao ve ry anankiroa samy mandoko volo ry e? Hay ve retsy madama anankiroa mitena akanjo retsy e? Ary mahagaga. Toy bavina izy no toa tsy eo ko. Angamba mbola tsy nirava. Endrey hay moa tsy sabotsy androany fa alakamisy. Mbola any am-piasana anie izy izany ko. Aha, hodino kely io bokotra menamena io dia akosao moramora ny sary. Dia ataovy miakandrefana re Ruffin a! Fa tsy hijery ny bavinao indray ve ity ianao ity ny mihanahana eo e? Oajay! Tonga any ve ny sary amin'ity? Tena dadany indray izany kle. Nareo izany lery kala tena marina mafy e. Tena mahay mihitsy e. Alefaso foana e. Eny amin'ny digue moa izy teo? Ie. Ao e. Tiako mba ho hita ny fiaingany avy any. Sûr manko fa efa nisy nilaza izy fa maty an-drano ry fin. Nefa za aty izao jereo mbola velona soamatsara. Tena iny eny, iny izao ny lalana. Ry izao ny lalana, eh, iny ny eny Andohatapenaka. Io mihitsy ny fiasanany ka. Ao e. Dia tsindrio amin'izay hanandrify an'io trano io le flèche. Zay, hitan'lah? Io ny bavinareo, tsy izy ve io? Miasa amin'ny vazaha any angamba izy izany e? Ah, miresaka amin'ny vazaha, ndry. Tena ranomaso avozona ange ny andranabavy izany e. Tantara daholo akia ry bavy ireny niarahantsika ndry ary ireny e. Ny fiainako izao efa hafa. Miaina amin'ity sipa manja kely ity. Saona ry noronoro vola? Hita ho ahy ry faingo. Be ranomaso koa ange ireo havanareo ireo e. Sady mora torana ry zareo. I Baoly izao bavinay izay tsy efa indroa torana izao. Ry zareo marolahy aza ilaozana torana ka maika moa fa izay tsy manana lehilahy tony. Aza ilaozanao izany ary Ruffin fa tsy afa-po aho. Noronoro vola ah, za tsy handao anao izany. Tiako nge ianao e. Iza no mahitako? Zao ianao mahita ireo havanao malahelo anao ireo dia sanatria tsy. Mba mijery fotsiny re aho e. Alefaso any Analakely indray hijereko ny zokinay e. Ao ary e. Aiza ho aiza moa izany? Eo. Io hotely restaurant io. Io hitanao io dia ahitsio amin'izay. Aiza e? Teneno aho rehefa tazanao ny zokinao ka. Be mpiasa koa ange ato izany e. Ie, hotely lehibe kosa ange io e. Aoka hoe tena io zokilahinay. Ary sipana angaha io vehivavy maintimainty lava ranjanana io? Aiza izany? Io le eo ankaviany io ve? Aa, io mipepeka ny lamosiny io ka, le mirandrana e. Ah, mpiara-mpanofa trano aminay fotsiny io ka. Dia miara-miasa ry zareo. Mety mampionona azy angambany izy amin'izao tsy fahitana anazy zao ko. Ee, tena mitanondrika sy latsa-dranomaso koa ange zokinareo lahy izany e. Eh, Tena malahelo ahy daholo anie ny olona izany e. Tia tena ihany angambany. Hmm, tsy tia tena izany aho e. Anjarako ny handao anjara io sady izay nefa voalahatra e. Eny tokoa ahy e, efa voalahatra. Aiza tokoa anah ty fitaratra ity ry Noronoro vola? Hay, inona ndry fin koa ty to angatahana daholo izay anananaiko. Eh, ka mba hijereko an'ireo havako rehetra ireo ry e. Dia tsy mba mampalahelo anao ve ny nahita ny bavinay tsy laitra nampanginina teo? Indrindra moa fa i neninay sy nenitoanay torana koa ny. Rehefa nodinihako ry Noronoro vola dia avy aloha hody e. Hmm? Avy aloha e. Jereo koa ange iretsy tovovavy niaraka tamiko. Ny sipanao ve? Ah, aroso volana roa ambony ange ramose ny fitaratra majika hitantsika ny zavatra seho afaka roa volana monja e, arosoy. Eh, hitako hita ato ve izany? Hmm. Ao hoe atao ahoana? Iny kitihanao iny e. Iny arosoy aloha iny. Ohatrizay toa misy sary tokoa. Iny jereo e. Tsy le sipanao miasa eny akaikin'ny CEG Antanimena ve iny? Jereo ny nambo zandrinao fa miodina mihitsy mijery ahy sy le cousin-nao mifampisakambina vao roa volana monja. Tena marina, lery tokotrany io. Dia jereo koa ity akamanao tany am-pandrana. Tsy mbola iny le cousin-nao iray hafa koa io efa iarahany io sady e. Ka ahoana e? Izy ve sa tsy izy e? Rahalahinao ireo sa tsy izy? Tena tsy lainga kle, tena marina mihitsy. Eh, sy ahy ry Ruffin e. Mora mahay mionona ny ankizy vavin'ny tany e. Ka mbola maika ny hiverina any amin'ny be fahoriana any ihany ny malalako. Eh, dia ahoana izany ny fahorian'ireo havako aminao e? Eh, tena avelao aho hiverina. Mahantra anie neny e. Hiavotra ange hono ny efa nafaran'i dada fa tsy maintsy karakaraiko tsara e, soa tezaiko e. Vao sivy taona ve izy dia ilaozako sahady? Ao moa avereno aserina ka. Hay, averina ianao? Mhm. Tena izay izany no baikon'ny fon'i Ruffin a? Tsy misy anenenana a? Fa ahoana? Dia tsy niaraka tamiko kely akory izany Ruffin. Hmm. Tsy maninona re. Andao. Andao fa teriko eny amoron-drano ianao. Hay a. Za rery ity izany. Malahelo aho ka. Ah, Andao e. Ah, kinanjiko e. Za anie mbola mbola afaka hiaraka hatory aminao vao andeha hody. Ah? Dia misakafoana aloha ianao fa Izay ny fombafomba aty e. Ary soa ny sakafon'ny mpanjaka ô! Sakafo manaraka ô! Noronoro soa, ato ihany ve ndry e? Ie, ato aho fa ahoana? Tonga ny vahiny ndry? Ah, fa aleo aloha any ivelan'ny zo no hiresaka fa sao henony eo e. Ay. Mbola miala sasatra mantsy izy ao. Andao ary e. Lasa vetivety hono izy fa miala sasatra aloha hono ianao. Aleoko aloha izy rangahy andeha ho any mba misy fotoana angalako fanapahan-kevitra matotra. Ka inona marina moa izany ity ataoko e? Hijanona aty anaty rano dia ahoana ny fahorian'iny? Tena mino aho fa hihetsika mihitsy ny aretim-pony. Za le zanany mba nanteha ny hifamelona miaraka aminy teo. Marina aloha fa efa eo ihany ireo zokiko efa miasa e. Fa ny anay mianaka dia tena hafa mihitsy ny programa rehefa tafiditra miasa eo. Dia ahoana koa ny fikarakarana ny avotra? Dia hanao ahoana koa ny fitsenana ny kely avy mianatra? Hmm, hody aho ka. Kanefa raha hody tokoa ary aho dia ahoana indray ny fitiavako noronoro voly e? Ilay tovovavin'ny nofiko. Efa ela tena ela tokoa ny nandrikona taminy ka nony tafahoana indray ve dia ilaozako izy. Hmm, dia nijanona aty aho. Aleo rangahy hijanona. Tena mahery marina ny fitia. Sady jereo ireny nataon'i Sandra tamin'ny herinandro ireny. Ny masoko roa izao no nahita azy nampiaraka mbola nolazainy fa vavan'olona ihany. Mba voarainy tokoa ny ara ve ny taratasy nateriko tany amin'ilay namany lazako ny hitako e? Be fahoriana rangahy ny tany fa aleo mba ny rano indray no fidiana honenana. Raha vao tonga eo noronoro vola dia tena hanao voky tsara amin'izay aho. Izay manko hono ilay fombafomba vao afaka miaraka aminy. Enga anie ka sakafo tsy mampandoa no entiny eo. F'inona ity tadiavin-dry ahy ity e? Han? Momba an'ilay vahiny re e. Efa efa misakafo izy? Tiany ve ny sakafontsika? Ka tsy mety izy e. Zany na dia raim-bava aza. Zany? Hum, ka zay nge no nandehanako aty amin-dry io e. Ty lozan-dry. Hum, ho votsotra eo ange io e. Jereo iretsy mponin'ny tany, ireo havany fa efa toroan'ireo ray aman-dreniny hevitra. Vao manao ny fombafomba hisarika hiverina eo ireo dia efa veloma ny rano. Zany e. Afoy-ndry Ruffin fa ho voasarika hiakatra eo. Ao hijereko. Shh. Mbola ny pompier ary ireo manao fara-fahaizany tsy ahitam-bokatra ireo ko. Heveriny fa hisy sarika vanona angaha io? Tsy mahalala ny herintsika angaha izy? Nts. Fa ny pouvoir any amin-dry hijanona hatreo amin'ny fombafomba ataon'ireto zokiolona iretsy, hein? Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny roa sy fahatelony. Vao antsasak'adiny izao ireo pompier ireo no teoko. Ato indray hono ny fikarohana ataony. Ary izao no hevitra e. Mhm. Andeha ndry aloha mampiresaka azy fa za ndeha hiodina kely. Fa hiodina ahoana ity razandry vavy? Hivaro-tena ve sanatria? Toa izany manko ny hevitr'izany teny izany raha tsy diso aho. Shh! Hum, ny vatako mbola madio atolotra an'ilay mpanjaka io ity ve ho sanatria ho amidiko fa ndry koa. Ah, saoko izany mantsy mba Nofy gaga. anie izany. Ny tena marina akia dia hanao izay nanan-dRuffin sakafo aho. Sao tara loatra eto ka votsotra eo marina ko. Dia efa mamo izy Rakala rehefa tsy hihinana tokoa ity sipan-dranona. Fa adinondry nga le notantarain'i Neny antsika taloha e? Eny e, mbola kely tokoa aloha ndry tamin'ireny e. Dia mety tsy tsaroan-dry. Fa nisy inona? Sipa maromaro kilasimandry e, nitsangantsangana tany Toamasina akia. Hum, tena tsy tsaroako mihitsy akia izany a, kilasimandry? Ie, ry Bazilisy mbamin-dry Janine akia, kilasimandrin'Ambatondrazaka e. Ah, mbola kely marina ka, tena tsy tadidiko izany. Kanefa dia sangintsika roa foana ry zareo rehefa tonga eny amoron-dranomasina. Alaintsika ny roa na telo amin-dry zareo hiara-hilalao amintsika tany anaty rano. Folo na 15 minitra avy eo dia averintsika. Averintsika? Mhm. Izany tokoa ve? Izany e! Ah, izay vao tadidiko. Nanipy vola madinika araka ny fomba mantsy ilay directrice dia nitezeran-dry neny tsika hamerina ny mpitsangantsangana. Kanefa ny kilalaontsika mbola mamy be ery e! Mhm. Hey! Dia naninona ireny anefa e? Tsy ireny ka fa ilay dadan'ilay Basilisy e! Ny dadany? Mhm. Nga nalaintsika koa? Aa, nalain'ilay zandriny neny faravavy akia. Feno 18 taona manko izy tamin'izay dia ilay rangahy dadan'i Basilisy no nandriny ny fony. Nisy an'izany tokoa moa? Ary tsy mahatadidy mihitsy tokoa ndry izany a. Ka zandry ity efa razoky be a! Eny e! Hum, samy manana ny reviny aloha e. Sady izay tiany ihany io ko. Ee. Ary toa naverina moa ilay izy e. Mhm. Miverina manko ny fitadidiako azy Tsy izay. maintsy naverina anie ilay izy fa tsy nety nisakafo e. Rano fotsiny nosotroiny tamin'izay. Ary dia niahiahy aok'izany ity izy. Ah, oka fa tena zay. Tadidin-dry amin'izay e? Mm, hay moa le rangahy kozatina kely nitazonina iray volana iny e. Mm, efa hoe ngeza be izy iny fa izy tsy nety nihinana trondro manta no naha kozatina azy. Ee, tena marina izany e. Nahalaza be marina iny resaka iny tamin'ny fotoana androny tany a. Dia natahotra ny zazavavindrano iray rano sao dia hoe ho faty ilay rangahy tsy mihinan-kanina dia naleony nalefa. Ie. Nalefa tokoa aloha sao hanamaimbo ny rano eo raha matiko. Mm. Tadidiko iny ka. Mm. Ary dia moana tsy nahatantara ny hitany taty nandritra ny iray taona. Pouvoir-ntsika daholo akia izany a. Tadidin-dry amin'izay izany e. Mm. Ka io rangahy io a, dadan'i Basilisy ary ny reniny aza efa nisaona mihitsy. Iny aloha ara-dalàna fa ny mahagaga dia tia famangiana nomen'ny fianakaviana noraisiny. Dia aza mahavoa ihany e. Dia ho sanatria ho averintsika fotsiny tokoa ve akia ity malalako ity e? Dia ho faly indray ry Leasy ry Farasoa ary ry Seny be. F'iza daholo akia izany e? Hum, be sipa ange akia ity Ruffin ity e. Izany e? Hum, izany mihitsy no andrombahako azoko. Hum, aleo fay any daholo ireo mifandrombandrombaka azy rehetra ireo. Mbola afaka mitaraina ry zareo amin'izao e. Dia ndry ary ity mifady ny sakafontsika ko. Atao ahoana io? Hum, ko raha tsy izany zefako. Aa, andeha haka huitre akia aho. Lasa aloha a. Ho any Ambila vetivety aho fa lasa rakala aloha mandeha mampiresaka ao e. Saina very maina re ndry, izy ve hihinana eo e? Ntss, efa ela ange ary ity vao tonga saina fa hay moa huitre no fividin'ny Ruffin eo Behoririka eo. Aa, lasa razoky malala a. Ndao ary e. Folo minitra aho miverina eo a. Mandroa aho e. Zay, rehefa avy eo a. Eny ary e. Tsy mahavita fombafomba handraraka toaka sy hanome vatomamy an-dRamatoa Peranoro mpitantana ny fanalahidin-drano io akory ireo ray aman-dreny fotsy volo ireo. Vetivety aho dia tafaverina hitondra huitre tapaky ny sachet. Ho afa-po ialahy Ruffin ary dia ho voky tsara ka ho afaka hiaraka soamatsara tsy misy mpanotohana isika. Toa tiany tsinjoko sahady izany hasambarako eo an-tratranao. Izany fahafinaretako ho fihininao sy horohanao. Hiombo-pitia isika dia ho safononiko ny hasambarany ity malalanao Ruffin a. Tsy maintsy mahita huitre aho na ho tonga hatrany amin'ny ranomasina aza raha tsy izay raha izay no ahafahako manakaiky anao. Veloma lava any ry sipanavaradoha. Iny foana manko no mampidelira azy teo. Malahelo azy hono e, saika alainy vady hono e, tena tiany hono e. Any ndry retsy a, za no vadiny fa tsy ndry, ary androany dia androany ihany. Oay, fa amin'ny firy izay? Tena mandeha dia mandeha ny lera. Mandeha amin'ny lera daholo mantsy ny zavatra rehetra. Mandeha amin'ny minitra mantsy e. Aish, vao telo minitra kay ny lasa ka. Efa tazako iny ny ranomasina, faritra atsinanana. Misosa impolo angamba sisa dia ho tonga eo amin'ny fihaonan'ny ranomasina sy ny ranomamy. Aiza moa le sakatavilotra voatsako apetako amin'ny tavako teo iny? Ay, reto ka. Aleo atao an-tanana tsara. Ody ny ato an-dapa ô! Ohatray, nga tafaverina sady inoronoro vola teo e. Aiza koa ny izay fialan-tsasatra azoko teo. Tsy vao folo minitra ve izay no nandehanany raha betsaka e. Mandroso e. Mandrosoa. Efa taitra ve hono ny mpanjaka izay ô? Ay ve tsy ay tsy noronoro soa ve ty e? Ianao nga zany zoky noronoro volo zany? Ary toa i Gaïda toa tena ianao? Ah, fa fa toa fantatrao ah. Mahafantatra tokoa ve ianao io? Ka tsy Gaïda ve aloha ianao io e? Eny e, i Ruffin tena anarako fa anaram-bositra fotsiny izany. Dia tena ianao tokoa. Tsy tsaroanao ve ary Gaïda e? Ry Ruffin mantsy e! Za aloha tena mbola tsy nahita anao mihitsy e. Eny e, mbola tsy nifankahita nivantana isika raha tsy androany fa matetika ianao no nitsindriako tamin'ny nofy foana. Zany ve? Ie. Dia ianao ve izany le nofisiko foana fa tsy noronoro vola akory? Tena nandainga tamiko anie zany noronoro vola e. Toa tsy nandainga anefa izy fa toa izy mihitsy ilay endrika tazako tanaty volo misahondrahondra manarona ny tarehiny iny ko. Tena izy iny ka. Fa za kosa ilay tamin'ny herintaona, tadidinao? Nalefan'ny neninao haka rivotra tany Mahajanga ianao tamin'izay. Fa tsy nandeha ny andro nanirahana aho satria nisy match rugby. Nandraisan'ny ekipanay andraza. Raha ny marina dia efa saika handeha ihany ianao na dia teo aza ny baolina satria hisonitra ny firemaka any Mahajanga afaka telo andron'io. Ohatray! Fa toa hainao hatramin'ny antsipiriany izy izany e! Tena marina mihitsy fa tena saika handeha tokoa aho tamin'iny fa toa nisy... Hery hafahafa nitazona anao ô! Nitsindriako ianao ary nasaiko nandalo tany amin'ny rano nampitatafika. Ilay match no mody nanadalako anao saingy nitetika ny hakanao aho. Feno 18 taona ary Gaïda tamin'izay. Azafady fa toa Gaïda foana no nahazatra ahy hiantsoako anao e. Ah, tsy maninona ka, anarako daholo anie izany e. Dia saika nalainao ve? Ie. Efa tia anao talohan'ny noronoro vola ary efa nifidy anao ho mpanjakan'ny foko sy ny fitiavako saingy... Ary za marina tokoatra anie tamin'iny tena nitonatonana teny amoron-drano teny e. Fa tsy nety nilondrano aho satria naloto be le rano. Diso miaingitraingitra ô. Hum, aiza kosa e, fitiavana madio kosa angambany e. Dia narahako tany amin'ny ranomasin'i Mahajanga ianao noho ny tena lasa. Koa ny tsy hitako tany ianao. Sady toa tsy nalainao koa ny ady ny niray izany. Fantatrao moa fa nitsindriako koa dadatoa solofonao hanasola ny lohanao? Nasaiko notapahany ny volonao. Ahoana tsara? Baiko taminao ve iny? Hery miafina, pouvoir re fa tsy baiko e. Hay ve! Dia notapahako aloha ny voloko. Nohetezako dia mody nilazako ny namako hoe matahotra aho sao simban'ny ranomasina. Hoe simban'ny ranomasina izany ilay voloko. Mhm. Tena tsy azoko mihitsy. Fa maninona aloha no nasainao nalana ny voloko e? Hitanao? Hmm. Gel vita tamin'ny mena boay ireny nampiasainao ireny. Angaha? Mhm. Hay ve? Mena boay kely fotsiny no niaraka tamin'ny produit rehetra kanefa dia fady anay na dia kely ohatran'izany aza. Afaka kanefa Ruffin ny volonao. Ianao tsy nilalao rano intsony. Tsy nankeny amin'ny bord akory aza. Nitsindriako nofy ianao kanefa tsy nahomby intsony e. Nody ianao. Zany ve? Hum. Diso fanantenana tamin'izay ihany ka. Izay olona sendra teo amin'ny bord ny andron'iny le nodianao tany Antananarivo iny izany, Hmm. dia izay no nalaiko ho mpanjaka. Indrisy, tsy anjarantsika. Mahagaga tokoa ny ry Noronorosoa a. Lakalaka tokoa ny anjara ô. Hum, Izany Ny mihitsy. zokiny efa saika niaraka tamiko kanefa dia ny zandriny voalahatra hiaraka amiko indray. Hiaraka tsika Ruffin na izany aza. Hiaraka? Tonga ihany ianao tsinona. Mbola mitepy fitiavana anao hatramin'izao ny foko. Dray, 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 dray. Tena aloha izany ka. Za rehefa fay an'ity mampirafy ity. Tena nanafatra ange neninay. Nanafatra izy hoe aza mampirafy izany. Mhm. Aoka ihany aloha hiaraka amin'ny noronoro vola irery e. Laingako mantsy izany, tsy hisongona an-jandriko izany satria ianao, ianao ange mpanjakany e. Tsy anjarako mihitsy ny ianao. Mhm, mpanjakany ianao. Mba vazivazy re ny ahy e. Fa rehefa afa-po i Noronoro vola, dia izay izay vao maka ny anjaranay. Tena tsy azoko ry Noronoro soa. Eny e. Maka ny anjara ahoana e? Ho azonao ihany izany avy eo e. Androany ianao vao tena ho afa-po tanteraka Ruffin fa aza matahotra a! Vehivavy no tsy ampy aminao? Manana betsaka itony tanàna misy anay itony. Tena maizina amiko mihitsy izany zavatra lazainao izany. Aiza ary ity mpihaza hevitra? Marina raha tsy ho tara eo ihany. Oay! Reny fa lasa ilay zazavavy roaka ny fanaovana fombafomba. Aza hitako. Dia ho sanatria ho votsotra ve Ruffin? Noronoro soa. Hmm? Toa variana be nge ianao izany e. Ah, ah. Inona no tazaninao amin'iny fitaratra mazika anao iny? Ao e? Ah, ah, miantso ahy Noronoro vola. Ay. Bediny aho fa tsy misy elanao sasatra hono. Aleo aloha za handeha e. Veloma. Mandra-pihaona ary e. Efa miala any kosa ny mpihaza hevitra izay e. Dia aiza moa izany ny lalantsika raha hividy an'ilay toaka sy bonbon e? Miakatra an'ity kisilasila ity dia mahazo ny tetezana fa ho aiza indray e? Tsy izany ange no tiako hanontaniana e. Tsy hoe toaka gasy sy vatomamy gasy moa ilay tadiavina? Ie, tsy maintsy gasy fa tsy vazaha ireo ka. Ary olona manao fitafiana malagasy no miantso razana eo amoron-drano. Izay ny fomba. Dia mivarotra toaka gasy ve ireo épicerie ireo e? Aha, ka. Ireny ange raràn'ny lalàna ny fivarotana azy e. K'izay manko hoa. Mahita foana tsika e. Izay tompon-tany ety ihany no mahalala an-dRaklao mpivarotra toaka gasy ka. Izay ange no nanirahan'ingahy Rainivelo ahy e. Fantany fa hitako ny tranon-dRaklao. Ary ny bonbon gasy aloha ahoana e? Ireny indray betsaka ka. Bonbon madinika na bonbon kanety na bonbon patsa no jerentsika e. Dia mahavariana ny fombafomban'ny Malagasy akia e. Tena mahavariana mihitsy ko. Zany hazo miloko fotsy ny tapany ambany na saroman-jareo lamba fotsy zany any amorontsiraka tena tsy azo zimbazimbaina mihitsy ko. Zany an? Hum. Fanateran'ny olona bonbon sy toaka ohatr'izao koa ireny ary fanaon-jareo joro. Aleo mitandrina rehefa voarara ihany ka. Tsy azo anaovana fihetsika vava ny toerana toy ireny fa manjary arahan-dolo ianao an, na olona ny tendanao na tratra miraikitra koa e. Iny no tena lozako. Samy manana ny fomban-taniny ka tsara ho an'ny vahiny ihany na ny mpitsangantsangana manaraka tsara izay lazain'ny tompon-tany. Tena marina, ny manditsaka etsy sy eroa, ny mandoto rano, ireny tokoa no fadiana ka, ny mamonomono biby koa e. Ee, toy ireny mamono tarondro manan-jina ohatra ko. Aleo ihany mitandrina raha izany. Nenay ety izao an, dia rano tsy tia vahiny. Ny vahiny mandany milalao rano eto an, dia tokony tsy hihinana kisoa na tongolo gasy. Mety ho izay no navoan-dRuffin e! Nalain'ny lolo izany izy raha azoko tsara ko. Angamba, mety nalain'ny lolon-drano. Fa io lazaiko an-dry an, fa tsy tafavoaka ao raha tsy atao fombafomba. Oay, hay kay efa tonga tsika roako. Hitan-dry izy mitafo fanitso itsy? Aiza akia? Io trano iva mitafo garazy io akia, io ny tranon-dRakolô. Dia vatana mangatsiaka ve sisa Ruffin? Dia nilaozanao tokoa ve aho sombinaiko? Maty tokoa re ny zanako re olona e. Veloma re Ruffin zanako tsy foiko loatra izany e. Neny Ruffin a, oka re izay marina e. Be nge izay ranomaso efa narotsakao izay e. Mangina re. Ka nilaozan-janako ange akia e. Ka na za koa aza ange ry Neny Ruffin tena malahelo mafy e. Nilaozan'ilay malala koa nge aho e. Raha ny anareo indray ange akia efa tsy anjara e. Tsy anjaranao iny zanako iny. Ny velona eto mbola miandry ny fo sy ny fitiavanareo. Ahay honina ihany nareo rehefa kelikely ka hahita ny solony e. Fa aty izahay e. Zanako re. Veloma re Ruffin a. Ndao amin'izay re ry Neny Ruffin eny amin'ny fiara. Efa tafakatry ny pompier ny razana ary efa vita koa ny taratasy vonjimaika. Eny ry Sandra, andeha tokoa aho fa inona tokoa moa no ataoko eto amoron-drano nampitatafika eto e? Efa nafoko tamin'ity toerana ity ilay sombin'ny aiko. Etsy ho sakambiniko ny nenin'i Ruffin e. I Claudia koa ity efa tamy hitsena antsika ity rehefa avy nanao ny taratasy rehetrako. Ndao e! Ndao ary e! Eny Ruffin, aza malahelo fa reketiko ny tantaranao, reketiko an-tsoratra. Dia ilay tantara marina niseho teto ambanin'ity tetezana mpitatafika ity. Variana be nge ianao izany e! Tandremo fa misy lavaka io an! Tena variana mametsivetsy loatra ianao izany ka. Tazako io ka. Tena tsy raika aky ry Sandra ny voalazan'ny onjam-peo etsy sy eroa fa misy lolo ny rano mandeha etsy, tsy tia vahiny ilay renirano teroa. Naka lehilahy ny zazavavin-drano tamin'ilay ony tary. Fa raha ny tantaran'i Ruffin dia izao no azoko amintinana azy e. Nahafatifaty ny zazavavin-drano iny i Ruffin dia nalainy. Dia iny fa niainga ny fiara nitondra ny vatana mangatsiaka an'ilay malalako nihazo an'Ankadifotsy. Ruffin a! Mifona letsy a! Mifona fa tena tia e! Tsy misy tokony hampitomany an-dry ange. Tokony hifaly aza ndry izy izao. Hifaly? Izany e! Hifaly amin'itony sorom-piainana hafahafa antsika zazavavin-drano? Ka samy tratran'ny nifankatia tamim-bahiny ohatran-dry izao daholo ange ity ny mponin-drano rehetra e! Mbola tia be nilaozana? Mifalia akia f'efa vita ny visite nataon'ny Noromenja renin-jaza. Telo tamin'ireo zazavavin-drano niaraka tamin'i Ruffin tanatin'ny adiny iray sasany hono tsika no toe-jaza. Telo be izao. Tsy mahafaly an-dry ve izany e? Nitombo telo ny zazavavin-drano tsy ho ela. Telo? Ie. Za dia ndry dia i Mananoro bota e. Mivaliaka fa efa nahazo taranaka. Rehefa teraka tsika sy ndry dia ny ahy atao hoe Noroga no anarany ary ny an-dry atao hoe Norohita. Tsy ratsy kosa aloha izany anarana fitendry izany e. Hitan-dry izany e. Fa fa nahoana no izany no natao anarany aloha e? A? Eh, tantara lava izany e. Eny e. Mbola ho lazaiko amin-dry amin'ny antsipiriany. Iny ange akia ilay tovolahy tiako ho mpanjakako tamin'ny herintaona e. Ilay efa notantaraiko an-dry akia. A? Ratsy inona ko? Ino a? Fa tsy i Ruffin izany no nahalalako azy fa i Gaïda. Izay manko no anaram-bositra nahalehibe azy iny e. Izany ve? Hum. Tena tia tanteraka an'i Gaïda koa akia za. Dia mendria tsiny ve za? Ka ndry nge izany no taloha e. Tsy misy andolom-po an. Eny akia. Ka izay no nilazako an-dry teo hoe mifalia fa efa hahazo ka hitaizan'i Noro gasy Noro hita. Taranaka avy aminy tsika sy ndry, afaka 9 volana. Dia nanambady zazavavin-drano nefa rano Ruffin. Izay. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Zazavavin-drano. Ireo nanome aina ny tantara, Ihary, Ioly, Lanto, Ida, Liva, niaraka tamin'i Faly. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.